Ankasitrahako fiainanao manaraka hatrany ny mety ho toetry ny andro amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanjohy anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso izao dia alizay matanjaka eto Madagasikara. Vokatr'izany rehetra izany dia somary handrivondrivotra aloha ny ato amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Mbola hitohy ihany kosa aloha ny orana eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, indrindra indrindra any amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny, ary ho betsabetsaka kosa izany ho antsika any amin'iny manodidina ny Mananjary iny. Raha araka ny vinavina aloha dia amin'ny lahady ihany no vinavinaina hisava izay orana izay. Etsy ankilan'izay nefa dia somary ahitana fidinany hatrany aloha ny maripana ambany indrindra, izany hoe somary hangatsiaka izany isika ato ato. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka hatrany aloha ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny ary torak'izay ihany koa ho antsika aty amin'ny manodidina ny Alaotra sy ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo. Fa ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany kosa dia saika andrahona avokoa ny andro. Ny faritra sisa rehetra moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia azo orana malefaka hatrany aloha morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, raha somary maka endrika tandrifin-drahona izany ho antsika any amin'ny manodidina ny distrikan'Analalava iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo kosa dia vinavinaina andrahona ny andro. Ny faritra sisa rehetra moa dia saika hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina izao ho amin'ny rahampitso maraina dia 14 degré celsius aloha ny amin'ny manodidina ny Vakinankaratra iny, raha eo amin'ny 17 degré celsius eo kosa ny ho an'ny Antananarivo sy Fianarantsoa. Morontsiraka rehetra moa dia saika eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 25 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia any havikevoka hatrany aloha ny andro, hafana tanteraka any amin'ny manodidina ny Mahajanga iny, izay mananika hatrany amin'ny 33 degré celsius mihitsy. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia saika eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo. Morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny izao dia saika eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo, raha eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 33 degré celsius eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha handeha hivoaka hitsangantsangana na hanao faran'ny herinandro any amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Fa ho an'i Milan, Johannesburg ary Nairobi izao any dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha hibaliaka kosa Ingabe Masoandro any à Paris any. Bangkok kosa no hahazo orana arahan-kotroka. Raha ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara iray manontolo kosa dia saika hahazo orana malefaka ankoatra ny La Réunion izay hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity tompoko lahy sy tompoko vavy dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Izay avy ety amin'ny Météo ihany koa dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.